Azo ambara fa mafimafy ny hazakazaka hidirana makena amin'ny lapan'ny Antenimierampirenena ho an'ireo kandida ao amin'ny boriborintany fahefatra. Mitovy daholo anefa ny enerjikan'ny kandida rehetra, hoy ny kandida Kolonely Ramboasalama izay mitana ny laharana fahadimy sy anisan'ny kandida ao anatin'ity boriborintany ity. Faninona daholo rehetra rehetra ireo an! Ohatra ny fonareo dia tokony hitovy ny atao hoe mitovy ny égalité de chance sy ny rehetra rehetra, tsy misy tokony hataitra izany an! Fa dia aleo ny vahoaka no hitsara hoe iza no tena hitondra ny hetahetam-bahoaka eny amin'ny antenimierampirenena fa dia amin'ny faha 29 ny volana mey tsika mahita an'izay an! Fa tsy atao mahataitra hoe henjakenana fa dia mitovy daholo ny kandida rehetra e! Nanamafy moa ny kandida Ramboasalama Emilien fa ny vahoaka no nanosika azy mbola hirotsaka hofidiana amin'ny fifidianana solombavambahoaka. Nambarany ihany koa fa efa tamin'ny taona 2019 no nanomanany izao fifidianana izao fa tsy nataotao fotsiny ihany. Isika tsy taitaitra ho mamenaka fa isika dia efa hatramin'ny taona 2019 no efa nanomana izao fifidianana solombavambahoaka amin'ity taona 2024 izao. Ary zareo mahita fa ny Colonel Ramosalama Emilia izay tsy mety anoloanareo no hitanjareo fa candidat solombavambahoaka mbola vita izany hoe fanatsarana ny tamin'ny fahefatra izany. Ny vahoaka no nanolotra ny tena, ny vahoaka no nanohana ny tena fa tsy misy antoko politika hoe nanolotra na vondrona nanolotra fa dia ny feon'ny vahoaka no eny ifotony mihitsy no entina amin'izao fifidianana solombavambahoaka izao. Miantso ny mpikarakara ny fifidianana moa ny kandida Kolonely Rabosalama Emilien fa tokony hitovy ny fomba fandraisana ny kandida rehetra ary tokony hipetraka ihany koa ny neutralité de l'admistration na ny tsy fitanilana eo amin'ny fitantanan-draharaha. Ny angatahana fotsiny ary dia aoka mba hipetraka ilay atao hoe neutralité de l'administration amin'izao zavatra izao, miala eny ifotony any amin'ny fokontany mandra-pahatonga any amin'ny atao hoe any amin'ny distrika izany mba tena hitovy daholo mihitsy ny fijerena ny kandida rehetra rehetra fa tsisy hoe ity kandida zao ity kandida zao fa tokony hitovy izay égalité de traitement ny kandida zay.